It's
miniminizo mamandray milovaso mba itsangany aniko ifahasoavanao no mampijoro toiza kamaray soriray satraterina tafatsangana ianao santatry miminizo mamandray milovaso mba itsangany aniko ifahasoavanao no mampijoro toiza kamaray soriray satraterina efa niazakazakany veny tsiseru tsy nahita sofatapidalana hale zaho indray miverina mitandrindra fo amilay mpanafaka mpamonjy tomposo efa niazakazakany veny tsiseru tsy nahita sofatapidalana hale zaho indray miverina mitandrindra fo amilay mpanafaka mpamonjy tomposo amin'ny anaran'ny ray sy ny zanaka ary ny fanahy masina ho aminareo eny ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'i jesosy kristy ilay nandresy ny fahafatesana fa izy dia novonoiny nantony tamin'ny azo nefa natsangan'andriamanitra kosa izy tamin'ny andro fahatelo eny nitsangana tokoa ny tompo koa miaraba antsika tsirairay avy tratry ny pasika idera ny tompo isika amin'ny famakina andininy maromaro ao amin'ny salamo fahavalo amby folo amby zato amin'ny anaran'i jesosy idera amin'ny tompo fa tsara izy eny mandrakizay ny famindrapony aoka ny israely anao hoe mandrakizay ny famindrapony aoka ny taranaky arona anao hoe mandrakizay ny famindrapony aoka izay matahotra ny tompo anao hoe mandrakizay ny famindrapony idiranao ao fa efa namaly ahy ianao ka efa famonjena ahy ny vato izay nilavin'ny mpanao trano no efa tonga fehizoro indrindra avy amin'ny tompo izany ka mahagaga eo masontsika amen.
aoka hivavaka isika. Ry Tompo Andriamanitra eo misaotra anao zahay noho ny amin'izao andro lehibe sy mahafaly izao dia ny andro pasika nomenao anay. Misaotra noho ny amin'ny Jesosy Kristy izay maty nisolo anay ary nitsangana tamin'ny maty mba ho fanamarinana anay. Misaotra noho ny amin'ireo vahoaka marobe nahazo famonjena ka miobaka ankehitriny. Hosana ho an'ny zanak'i Davida. Hosana ho an'ilay Tompo nandresy ny fahafatesana. Tonga izay ankehitriny Tompo, hidera sy hankalaza izany fandresana izany. Ataovy mifantoka tanteraka amin'izany ny sainay rehetra, ary ataovy misy fiantraikany isan'andro eo amin'ny fiainanay izany. Dia manantena izay Tompo fa ataonay amin'ny mpanetetena sy amin'ny mpitiavana izany asa fanompoana fiderana ataonay aminao zany. Ko atolotray ianao ny dera sy ny laza ary ny voninahitra. Amen. Aoka sika anatona amin'ny Tompo sy anetri-tena eo anatrehany, ary aoka iombom-bavaka angataka famelana aminy isika. Tompo Andriamanitra io, rainay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tomponay, indreto izay mpanomponao, nantsoinao na dia tsy mendrika aza, nefa niodina taminao tsy nagnaraka ny didinao masina. Ko indreto izay Tompo sady menatra ny mangay ay, noho izany tsy fahamendrehana nasehona izany eo amin'ny fiainanay. Indreto koa izay mangataka aminao amin'ny fonay manontolo, ny amelanao ny elokay ka miandrandranao zay, manao hoe ry rainay be famirapo mamelany elokay, diovy zay ho afa-pahotana, sasao zay mba ho afa-keloka, ary avao zany fanahinay mba ho vonoka nompo anao. Ny fitiavan'i Jesosy Kristy zanakao mpamonjy anay no angatahana izany. Amen. Saint
zao no teny famelan-keloka sy fihavanana atolotr'Andriamanitra ho an'izay mibebaka marina aminy tokoa. Fantatrareo fa tsy zavatra mety simba tahaka ny volafotsy sy ny volamena nanavotana anareo tamin'ny fitondran-tena-dala izay nahazonareo tamin'ny entindrazana, fa ny rason'ny Kristy toy ny rano zanak'ondry tsy misy kilema ary tsy misy pentipentina. Noho izany voavela ny elokareo noho ny anarany masina midy rano tompo. Fatsika izay voavela heloka dia izao ny sitrapon'Andriamanitra tiany arahintsika isan'andro. Ko amin'izany, hoy ny apôstôly Paoly, dia aoka nahaka an'Andriamanitra ianareo tahaka ny zanaka malala, ary mandehana amin'ny fitiavana toy ny tiavan'i Kristy ianareo, dia nanolorany tena ny ho fanatitra ho fanavotana amin'Andriamanitra, ho antra kasitrahana amonjy antsika.
voninahitra any amin'ny avondrindra ho an'Andriamanitra ary fiadanana ety ambonin'ny tany ho an'ny olona kasitrahany. Amen. Dia mbola velom-pisaorana anao zay ray raha mbola nome zao menao zao fotoana zao, menao zao paska zao, ahafahanay indray miaona anao ankehitriny. Saotra indrindra Jesosy Kristy noho ny tombon'andro menao anay isan'andro san'andro, ahafahanay midera sy miantso sy miara-nao. Saotra anao koa noho ny nanoloranao ny tenanao ho anay, ho famonjenanay. Tompo, raha maty niaraka taminao ny otanay rehetrarehetra Tompo, dia mba aoka hiara hitsangana aminao zay, hitsangana olom-baovao, afaka mahay miaina, afaka mahay mifampiresaka amin'ny namanay, afaka mifampiresaka aminao Jesosy Kristy Tompo. Saotra indrindra Tompo, ny angatanay Tompo dia mba ny aromezanao anay anio ny fanahy masina avy aminao, raha amaky sy hiaino ny teny avy aminao zay ankehitriny Tompo, dia aoka izany hiasa ao anatinay, ahafahanay mandray sy mahazo zay teny rehetrarehetra alokon'ny vavanao Jesosy Kristy. Ianao Tompo no ametraka ny teny eo amin'ny pastera izay hitondra ny afatra ho anay anio, ary Tompo aoka ny afatra izay omenao anay dia hijanona ao am-ponay, hiraikitra ao am-ponay, ahafahanay mamaky vaky ny taona vaovao, namaky vaky izao andro sarotra lalovanay izao Tompo. Tompo, mangataka aminao zay mba aoka mba ho fampianarana ho anay ny izao fotoana izao, satria betsaka Tompo ny andro maharavo anay, nefa adinonay matetika ny anaranao. Ankehitriny Tompo dia mangataka izay mba amin'izao andro maizina izao no amezanao anay indray ny fitiavanao, amenonao anay ny fo vaovao sy saina vaovao, ahafahanay miara-belona ary indrindra mamonjy ny fiangonanao rehefa tonga izany fotoana izany Tompo. Ary izay dia izay manokana izay mitondra ny fiangonanao, izay ny safidinao hitantana ny tsy fiangonana ity Tompo, dia mba ataovy am-ponay ny teninao, ahafahanay mitaona bebe koa ireo namanay izay mbola tavela ao afara. Dia mbola amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo mpamonjy no angatahanay izany vavaka izany. Misaotra indrindra raiko. Amen. Hiaraka maka ny tenin'ny soratra masina tsika Tompoko. Izany dia ho hitantsika ao amin'ny asan'ny apôstôly 10, andininy 4:30 ka hatramin'ny 7:70. Rehefa hitantsika izany dia ho vakina amin'ny anaran'ny Tompo. Ary Petera ny loabava ka nanao hoe, hitako marina tokoa izao fa tsy mizatavan'olona Andriamanitra, fa amin'ny firenena rehetra izay olona matahotra azy ka manao ny marina no ankasitrahana. Ianareo malala ny teny izay nampitondrainy ho amin'ny zanak'Israely, mitory teny soa, milaza fiadanana amin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Dia ilay teny natomboka hatrany Galili ka notoriana tany Jodia rehetra, teo aorian'ny batisa izay notoroin'ny Jaona, dia ny amin'ny Jesosy avy any Nazareta, izay nosoran'Andriamanitra tamin'ny fanahy masina sy ny hery
sady ny andehandeha nanao soa sy nahasitrana izay rehetra azon'ny heriny devoly satria Andriamanitra nomba azy. Ary izahay ny vavolombelony zavatra rehetra izay nataony tany amin'ny tanin'ny Jiosy sy tany Jerosalema. Izy dia novonoina na antony teo amin'ny hazo, nefa natsangan'Andriamanitra kosa izy tamin'ny andro fahatelo ka nasehony marimarina. Tsy tamin'ny olona rehetra fa tamin'ny vavolombelona izay nitendren'Andriamanitra rahateo, dia taminay izay niara-ny hinana sy nisotro taminy rehefa nitsangana tamin'ny maty izy. Ary izy nadidy anay hitory amin'ny olona ka nambara fa izy ny voatendrin'Andriamanitra ho mpitsara ny velona sy ny maty. Izy no ambara ny mpaminany rehetra fa amin'ny anarany no ahazahoany izay rehetra mino azy famelan-keloka. Amen. Dia mbola tohizantsika ny famakiana ny teny. Izany dia ho hitantsika ao amin'ny Kolosianina 3:1-2 ka hatramin'ny 4. Koa raha niara nitsangana tamin'ny Kristy ianareo dia katsao ny zavatra any ambony, any amin'ny itoeran'i Jesosy Kristy izay mipetraka eo an-tanana ankavan'Andriamanitra. Sainy ny zavatra any ambony fa tsy ny zavatra ety an-tany. Fa efa maty ianareo ary ny fiainanareo niara-miafina amin'ny Kristy ao amin'Andriamanitra. Raha iseho i Kristy fiainantsika dia hiara-miseho aminy koa amin'ny voninahitra ianareo. Amen. Iarahantsika mamaky Simiaine ny filazantsara araky ny Jaona 2:20 andininy 1 ka hatramin'ny 7. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ary tamin'ny andro voalohany tamin'ny herinandro dia nandeha maraina koa mbola maizimaizina nakany amin'ny fasana Maria Magdalena ka nahita vato voahisotra tamin'ny fasana. Dia niazakazaka nakany amin'ny Simona Petera sy ilay mpianatra tian'i Jesosy izy ka nanao taminy hoe: nalainy olona tao am-pasana ny tompo, ka tsy fantatra izy nametrahany azy. Dia nandeha Petera sy ilay mpianatra anankiray ka nakany amin'ny fasana. Ary niara niazakazaka izy roa lahy. Ary ilay mpianatra anankiray niazakazaka nihoatra amin'ny Petera ka tonga taloha tao amin'ny fasana. Ary no niondrika nitsirika izy, dia nahita lamba-paty nipetraka teo, nefa tsy niditra tao izy. Ary avokoa Simona Petera nanaraka azy, dia niditra tao am-pasana ka nijery ny lamba-paty nipetraka teo. Ary ny mosara izay nafeny lohany tsy mba nipetraka teo amin'ny lamba-paty fa voavalona mitokana. Ary tamin'izay dia niditra koa ilay mpianatra anankiray izay tonga teo aloha tamin'ny fasana ary nahita ka niaina. Fa tsy mbola fantany ny soratra masina fa tsy maintsy hitsangana amin'ny maty Jesosy. Ray Masina, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Sautranao zay iray, fatsina feninanay, zay tena sitrakao toko, mahazo anay niso.
Iara anambara ny finoantsika isika. Mino n'Andriamanitra raitsy to aho izay mpanao ny lanitra sy ny tany. Andriamanitra dia fanahy, Andriamanitra dia fitiavana, Andriamanitra dia manjaka hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay. Andriamanitra dia mampiseho ny fitiavany antsika, fa fony mbola mpanota isika dia maty hamonjy antsika Kristy. Mino an Jesosy Kristy zanan'ilay tokana tompontsika aho. Tonga izy hitady sy hamonjy ny very. Izy no lalana sy fahamarinana ary fiainana. Izy dia tsy miova omaly sy anio ary mandrakizay. Mino fanahy masina aho. Izy manambara amin'ny fanahintsika fa zanak'Andriamanitra isika. Fanahy iray ihany no nanaovam-batisantsika rehetra ho tena iray. Ny fandresena izay hoenty mandresy izao tontolo izao dia ny finoantsika. Tompo, ampitomboy ny finoanay. Amen. Zanakinira ana mifandresena nibanjakana nifasanany voa no nierina nianarana tsitoa tsy voatanata Zanakinira ana mifandresena nibanjakana Yana nandresy naore nifasana Fanzakani uta ulasana Nierini satana Fatuni judi Nianarana nanjesi Ahari charuri Zanakinira ana mifandresena nibanjakana Mivavaka isika. Tompo masinao, tsaronay ankehitriny ary iainanay izao an'io izao. Ny andro izay nitsanganan'ny zanakao. Tompo misy tianao ambara aminay mikasika izany fitsangananay izany. Ka mangataka aminao izay hibitsika aminay tsirairay avy. Ilaza teny mamy, ilaza ny hafatra izay tianao ho tazoninay. Ko mitenena Tompo, fa miaino izay mpanomponao. Amen. Ravana malala, ho raisitsika ny eo amin'ny jaona 2025 izay vao novakina teo. Ary nahita izy kanina. Jaona no tiany ambara eto. Ny tantaran'ny fitsanganan'i Jesosy tamin'ny maty dia manoritra mazava fa tsy mora tamin'ny mpianatra mihitsy nino zany fitsanganana izany. Ny filazantsara amin'ny Marika ohatra dia nilaza fa no tsy nino Jesosy mafy ireo mpianatra noho ny tsy finoany. Ny filazany tsara ny Jaona izay manomboka eto amin'ity teny izay novakina ity dia manamarika izany koa. Maria Magdalena
niazakazaka niverina iteny amin'ny petera sy ireo mpianatra milaza fa misy nangalatra ny fatony tompo tsy tao aminy le finoana ary teny voly fasana azy rehefa niona tamin'i Jesosy izy dia tsy nahafantatra azy mihitsy. Ary fantatsika ny tantaran'ny Tomasy amin'ny toko faharoapolo ty ihany izay nitady pirofo mavesa-danja, pirofo makadriry, pirofo hitany maso sy azo ny tanana tsapaina, tsy na resy lahatra azy raha tsy mitanterahan'i Jesosy zany zavatra rehetra nangatahany zany. Fa inona no naharesy lahatra ny Jaona ka nahatonga azy ino? Naharesy lahatra azy dia niainga tamin'ny zava-misy, niainga tamin'ny zavatra tsy azo adikevitra, dia ny fasana foana nitsirika ny lohany tsy tao tsony Jesosy. Foana ny fasana, petraka ihany ny fanontaniana. Ahoana ny fomba hanazavana ny hoe fasana foana? Tamin'izany fotoana zany dia nisy karazana fake news, fantatsika ny dikan'io teny io, izay nitefitefen'ny lohan'ny mpisorona sy ny fariseo, nanome vola be ny mpiambina hitantara hoe nangalary ny mpianany ny faty rehefa sendra natory zahay. Mety nangaitra tamin'ny maro zany tsao zany. Maria Magdalena raha volazantsika teo dia diso fanantenana loatra ka indro fa niteny zany nisy nangalatra ny tompo. Mety eo koa ireo tsy mpino milaza hoe mirediredy ireo olona reo, nahita fahitana hallucination ireo olona reo, miteniteny foana ireo olona reo, dia mamorona izao sy izao hitaomany mpianatra naraka azy. Nefa eo anoloan'izany rehetra zany dia tsy azo lavina ary havina fa foana ny fasana. Ary raha jerentsika ny hoe nangalarina ny faty, izay fake news nataon'ny lohan'ny mpisorona sy ny fariseo, niditra tao amin'ny fasana i Petera, dia nahita ny lamba-paty sy ny amama nipetraka teo voapirina tsara. Tsy hisy mpangalatra ary havana. Ahavita izany satria ny mpangalatra par définition dia mikoropaka. Koropaka sao tratra indrindra fa raha faty no angalarina. Tsy ahavita izany ny mpangalatra. Ny tena marina dia zao Jesosy dia nametraka famantarana hanamariany ny fanitsangana izy, ary anisan'izany ireo lamba sy kofena aminosana azy. Nanambara izy tamin'izany, tamin'ireny famantarana ireny, fa tsy nangalarina ankamena tao am-pasana, fa ny fo am-pilaminana sy am-piadanana dia nivoaka ny fasana. Eny e, mazava fa tsy haharesy lahatra ny tsy mpino ireo famantarana hita maso ireo. Fa Jaona kosa resy lahatra. Tsy nahitan'i Jesosy izy, tsy nitsapa ny vatany sy ny tanany sy ny tongony sy ny lany vony izy. Tsy nahita afa-tsy fahasapoana sy ireo zavatra izay voalaza ery ambony izy. Materialiste dia tsy mety ho resy lahatra amin'izany. Nefa Jaona dia resy lahatra. Ampitao amin'ny Tomasy, izay tsy mety ninona raha tsy Jesosy mihitsy no hitany sy tsapainy tanana. Raha tsy pirofo mavesa-danja mihitsy ny anoloana,
nitady tranga, nitady événement mavesa-danja, mampitolagaga, mampieti-po fantatra, nitady an'izany Tomasy. Resy lahatra izy rehefa nahitany Jesosy. Tsy nilaviny Jesosy zany, nefa nampiany Jesosy teny mampieritreritra fantatra. Sambatra izay tsy nahita nefa nino. Jaona azo ampidirina ao anatin'ilay tsy nahita, zany hoe tsy nahita vatana ny tompo tamin'ny fotoana io, nefa nino. Ny filazantsara dia nanakina ny Tomasy ary nidera any Jaona. Zavatra mitranga nefa amin'izao andro iainantsika izao dia ny mifamaty amin'izany. Indraindraina Tomasy ary toa tsy fantatsika loatra, tsy fantatsika na oditsika tsy fantatra Jaona. Jaona tsy fantatra satria tsy mitady zavatra extraordinaire, fa isika kosa mitady famantarana, mitady fahagagana, mitady fihetsem-po mahery, zay vao mety resy lahatra. Toy ny Jiosy tamin'ny andron'i Jesosy ary nitenenin'i Jesosy mafy, ianareo dia mitady famantarana foana, nefa tsy izay no nahatongavana. Zany isika ry havana, mitady émotion, kanjo voadify ny émotion, vao tsy misy intsony fihetsem-po dia lasa niaraka tamin'izay koa ilay finoana, satria nafangarotsika ny fihetsem-po sy ny finoana. Mila mandinika ny tenantsika isika ry havana, tena finoana marina sa fihetsem-po fotsiny no ato amiko. Raha mandinika isika, matetika ireny le manao azy hoe mino ireny satria misy zavatra mampitolagaga niatra taminy. Rehefa sendra ny sedra izy ireny dia lasa. Nino Jaona sange misy zavatra lehibe zay mbola tsy vitany, dia ny mamantatra ny soratra masina. Voalaza amin'ny andinin'ny fahavalo fa mbola tsy fantany ny soratra masina. Marina manokana fa ny atao hoe soratra masina tamin'ny andron'i Jesosy dia ny testamenta taloha, ary tsy nisy afa-tsy ny testamenta taloha ihany. Nampiasain'i Jesosy zany testamenta taloha zany, nampiasain'ny mpianatra izany, ary rehefa te handresy lahatra izy dia maka andininy ao amin'ny testamenta taloha. Ny antony tsy mbola nisy testamenta vaovao. Izao misy ny testamenta taloha, misy ny testamenta vaovao. Ny tenin'Andriamanitra dia ny tenin'Andriamanitra manontolo, ny testamenta taloha sy ny testamenta vaovao. Mahafantatra ny soratra masina dia mahazo izay inona. Ny mahafantatra ny soratra masina dia manamafy orona sy mampitombo ny finoana. Ny fianarana soratra masina manko ry havana, mirazo antsika miala amin'ny finoana ataoko hoe routine, ary azahoantsika mandroso ho amin'ny lalindalina kokoa, ka tsy ho variana na ho afa-po amin'ny ronono intsony isika, fa mba ila vetika amina amin'izay. Matetika ny tranga dia hoe
na tsy mahafantatra soramasina aby mivavaka le fanamasina manazava izany eny ry havana saingy ny fanamasina manazava misimisy koa aminao rehefa mianatra soratra masina anao ary rehefa mianatra ianao isan'andro farany de lasa etaeta ao am-polo isan'andro zany fianarana soratra masina zany ry havana malala nambaratra ny voalohany fa foana ny fasana nambaratra ny voalohany fa nahita an'izany jaona de nino na dia tsy mbola nahita vatana amin'ny Kristy azy Kristy velona ny finoana ry havana no ahitantsika ao ampotsika fa velona tokoa Kristy ny finoana azo antsika mahita fa eo anivontsika izy miaraka amintsika isan'andro izy ary manampy atsika amin'ny fiainatsika manome toky izy mampahery atsika rehefa sendra ny sarotra isika ny soratra masina no tena mampianatra atsika ny tena hevitra sy ny fiatraikany fitsanganan'ny tompo tamin'ny maty izy nefa velona indray ho santatra efa nodimandry ary manome atsika ny fiainana mandrakizay ry havana sarobidy ny fianarana ny soratra masina ary zany soratra masina izany dia tenin'Andriamanitra manontolo fa tsy ny tenin'Andriamanitra izay miarangé atsika fotsiny foana ny fasana velona ny tompo matoky ry havana matoky fa tsy very maina zay ny sasaranao tsy very maina ny finoanao ho amintsika rehetra ny fahasoavan'ny tompo amen.
Prions. Seigneur, merci encore pour cette journée que tu nous donnes. Merci parce que malgré la distance, tu es toujours là pour nous. Tu nous réunis en ce jour particulier qui est Pâques où tu as tout accompli sur la croix. Pardonne-nous Seigneur parce que nous péchons encore et nous nous éloignons de toi. Et nous vraiment à pouvoir rester avec toi, à compter sur toi en tout moment. Et que tu puisses nous aider à garder ta parole dans nos cœurs. Je te remets entre tes mains notre pays d'origine, Madagascar. Que tu puisses les aider dans la situation actuelle, dans tous ces problèmes de pauvreté, Seigneur. Aide chacun des Malgaches à plus que tout garder foi en toi. Je te remets aussi notre pays d'accueil, la France. Que tu puisses encore aider chacun de ses habitants et chacune des décisions politiques qui seront mises en place dans le contexte actuel. En ce jour, c'est un jour que nous célébrons pour toi, mais certaines personnes sont seules, Seigneur. Je te demande est-ce que tu puisses rester avec elles, est-ce qu'elles puissent sentir que tu es présent avec elles, qu'elles ne se sentent pas seules avec toi, et que tu puisses les nourrir de ton amour. Je te remets notre Église et toutes les églises qui te célèbrent, Seigneur. Parce que ces derniers temps, il n'y a pas eu de rassemblement physique, mais montre que ton Église est plus grande que ça, que nous pouvons nous réunir encore malgré la distance. Que tu puisses nous aider dans chacune de nos œuvres, chacune de nos sections aussi, et chaque acte que nous ferons. Aide chacun des responsables, que tu puisses les aider à rester persévérants dans leurs activités, qu'ils puissent encore sentir le zèle qu'ils ont pour toi, Seigneur. Aide-nous à encore témoigner de ta puissance, Seigneur, que l'on puisse accomplir des choses pour toi. Je te remets les personnes qui sont malades, que ce soit pour le Covid-19 ou d'autres maladies, que tu puisses les aider à surmonter toutes ces difficultés, Seigneur. Que tu puisses montrer que tu es le plus grand des médecins, mais que tu puisses aussi aider le personnel soignant dans tout ce qu'ils font. Je te remets les personnes qui travaillent et les étudiants aussi. Il y a beaucoup de soucis vis-à-vis de la situation. Tu sais que certaines personnes ne pourront pas avoir de stage, beaucoup d'examens sont reportés, beaucoup de projets. Et Seigneur, montre que tu es encore plus fort que ça. Aide chacune de ces personnes à aller de l'avant et à ne pas désespérer. Et pour finir, nous finissons cette prière par celle que tu nous as apprise. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour des siècles et des siècles. Amen. Tu
fifaliana radizay anjarana zay mahalala no mampiditra ambala irehonizay naniasi fitiavana izao tontolo izao nunanoloraniny any tompo efa voavidiny taminy rany ia olona rehetra eto antany fitiavana izao tontolo izao nunanoloraniny any tompo efa voavidiny taminy rany ia olona rehetra eto antany izay manamafifotorio ireo tenisoany tsy efamiray no hamita azambamana ifona izy oeho anolona hopitarika indianao fitiavana izao tontolo izao nunanoloraniny any tompo efa voavidiny taminy rany ia olona rehetra eto antany fitiavana izao tontolo izao nunanoloraniny any tompo efa voavidiny taminy rany ia olona rehetra eto antany faly miravantsika rehetra amin'ny anaran'ny tompondray ry havana anio fa 12 volana avril taona 2024 alahady ny paska eto dia miravantsika rehetra izay nahatratra izany andro lehibe amin'ny maha kristianina izany izay ivony finoantsika dia nitsanganana Jesosy Kristy tamin'ny maty dia tahaka izao ny vaovao fohy mahakasika antsika eto Montpellier fitandremana ny isaoran'Andriamanitra dia ny fahatotosany ny fitaom-pivavahana isan-kariva izay efa natao nandritry ny herinandro maromaro izay ary betsaka isika no nandray anjara tamin'izany koa manomboka raha-pito zany dia lazaina amintsika eto ihany na par mail na amin'ny alalan'ny serasera samihafa ny fandaminana momba ny fitaom-pivavahana amin'ny andavanandro. Ny fitaom-pivavahana amin'ny alahady ho avy izao kosa dia alefa tahaka ny anio amin'ny alalan'ny serasera fa na izany na tsy izany dia mampirisika zany antsika isa-tokantrano anao fitaom-pivavahana efa ela moa no nampianarina an'izany ny mpanompon'Andriamanitra sy ny mpiangona koa amin'izao fotoana izao dia ataoko angamba fa fotoana ahafahantsika manao izany. Vaovao momba ny faritany araka ny toejava misy eto amin'ny firenena dia tsy misy ny zaikabe amin'ity taona ity izay saika atao amin'ny volana May ho avy izao any Bordeaux ka eo amin'ny toeran'izany zaikabe zany nefa dia hanao fotoam-bavaka lehibe iraisantsika any Bordeaux ny tafo rehetra eto amin'ny faritany amin'ny 29 ny volana septambra ho avy izao ka maro ny antony izany fotoana izany dia
ny faha 20 taona ny tafo Bordeaux, ny faha 20 taona ny tafo Toulouse, ny fankalazana an'Andriamanitra noho ny faha 20 taona ny tandreman'ny pasteur Désiré Andriamampianina mivady. Dia hanao ny fankalazana an'Andriamanitra ihany koa isika noho ny fahasoavana betsaka izay noraisiny ny tafo Montpellier, Clermont-Ferrand ary La Réunion. Vaovao national, mampirisika antsika zany ampiasa ny application FPMA France, azahoantsika mivantana ny vaovao rehetra momba ny asan'ny fiangonana eo amin'ny sehatra national. Ny fotoam-pivavahana isan'andro moa dia azontsika arahina ao amin'ny radio Vatsy sy ny radio Anjomara. Tahaka izay ny vaovao zany azo lazaina amintsika amin'izao fotoana izao. Eto ao dia tiresaka aminareo moa ny rakitra, fotoam-pivavahana fanompoana an'Andriamanitra, fanatonana an'Andriamanitra no nataontsika androany, ary izany fotoam-pivavahana izany dia raisantsika. Tsy fiaino anefa izany fotoam-pivavahana izany raha tsy manao ny rakitra izay iombonana ihany koa isika, miaraka atolotra antsika amin'ny tompo. Koa araka ny efa nataon'ny marobe tamintsika tamin'ny alahady farany teo, dia amin'ny alalan'ny virement bancaire na amin'ny alalan'ny fandefasana taratasim-bola any amin'ny mpitam-bolan'ny fiangonana no anefantsika izany. Anio moa dia andro lehibe satria andro Pasika raha teo. Efa nalefa tamintsika par mail moa ny coordonnées bancaire ny fiangonana sy ny coordonnées ny mpitam-bolan'ny fiangonana, ka ho antsika izay mbola tsy manana ireo information rehetra ireo zany dia azonareo atao ny manantona ny ray amin'ny diakona na manantona ny tenanay. Dia azo atao tahaka izany koa ny fanaovana ny adidy ny mpandray isam-bolana. Eto ampamaranana dia misaotra ny mpikarakara ny fotoam-pivavahana rehetra, misaotra ny mpitandrina amin'ny vantsim-panahy, fa zava-dehibe ho antsika izany. Misaotra ny mpandray anjara rehetra, ny mpanao ny dikateny, ny mpikarakara ny lafin'ny teknika, satria niasa mafy mihitsy izy ireo nandritran'izay herinandro izay, misy miarotoro mihitsy ny sasany. Ka tamin'ny zoma lasa teo moa dia ialana tsiny amintsika rehetrarehetra fa tsy tafiditra mivantana teto ny mpitandrina, ka tsy hitanareo teto ny afatra sy ny tsodrano famaranana ny fotoana, ka noho ny lafin'ny teknika zany dia ialana tsiny fa tsy tanteraka izay ary fonana amin'Andriamanitra. Koa dia mampahery antsika zany izahay amin'ny anaran'ny mpitandrina sy ny komity mpiara-miasa mba hanana faharetana ary hazoto hatrany amin'ny vavaka sy ny famakina ny tenin'Andriamanitra, na izany isa-tokantrano na amin'ny alalan'ny fanarahana ny fotoam-pivavahana izay karakarain'ny fiangonana amin'ny fotoana samihafa. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra hatramin'ny taloha indrindra, ka ho mandrakizay. Misaotra indrindra tompoko. Afatra ampitorainantsika amin'izao aladin'ny Pasika izao. Mifoaza ianao izay matory ary mitsangana amin'ny maty, dia ampahazavanao Kristy. Koa tandremo tsara izay fantehanareo, mba tsy hitondranareo tena tahaka ny adala fa tahaka ny endry. Koa araraoty ny andro azonao voatsoa, fa ratsy izao fiainana izao. Raiso ny tsodrano tononona amin'ny anaran'ny Tompo. Hitay anareo ny Tompo ka hiaro anareo. Ampamirapiratra ny tavany aminareo any ny Tompo ka hiantra anareo. Anandratra ny tavany aminareo any ny Tompo ka hanome anareo fiadanana. Amen. Voninahitra ho an'Andriamanitra Ray sy Zanaka ary Fanahy Masina, hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay. Amen. Mandehana amin'ny fiadanan'ny Tompo. Ave, ave, ave.
Tompo, mamy ny zavatra vitanao. Fahasoavam-be ny famonjena nomenao anay. Misaotra Tompo. Amen.